Viva 98.8. Azava fandarina eto mionjam-peo viva ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny iray ora atoandro ka hatramin'ny roa ora sasany famakafakana ara-politika sosialy toe-karena manatitra ny araba tompoko lasy sy tompoko vavo atsika rehetra manaraka ny onjam-peon'ny viva ka tafaraiso matsara indray ao anatin'izao fandarana okazava zao maridrefo moa raisinareo hatrany amin'ny 7:30 teboka 7 FM eo ihany koa ny canal plus na ny canal 7 izay mahazatra antsika ho an'ny rehetra ny lavitra any dia ny canal 335 herinandro vaovao no diavintsika ary tafaraiso matsara eto izay sy ny namana Jean-Claude izay mitondra ny fandarana okazava ao anatin'ny herinandro hatrany eto amin'ity fandarana ity mirabanao aloha Jean-Claude. Ia, miarabany namana Mamy Patrick, miarabany Mamy Soa ihany koa ary miarabany isika rehetra any tokantrano ihany izay manaraka izao famakafakana eto amin'ny onjam-peon'ny viva izao ato anatin'ny fandarana okazava ary indrindra isika any ampitan-dranomasina izay manaraka ihany koa an'izao fandarana izao ankasitrahana tanteraka. Izay ny antom-pisinay sy namana Jean-Claude niaraka androany satria mifandimba moa izay miralahatra any hatrany mitondra ny famakafakana eto dia vaovao mahafinaritra be no etitsika ho an'ny mpiaino okazava androany Jean-Claude ary mino fa faly daholo izy rehetrarehetra etaetany rehetra nandritran'izay fotoana izay tena nangina be daholo nareo tena nangina ny olona nefa na izany ny fitiavana sy ny fitondranam-bavaka sy ny sisa tao am-pon'ny olona hatrany ho an'ny fitondranam-bavaka ho amin'ny firenena na ho an'ny mpitondra na mpitondra teo aloha sy ny sisa mba hampirindra sy hampilamina n'ity firenena ity ka dia misokatra amin'ity an'io ity zany sokafanay sy namana Jean-Claude eto amin'ny onjam-peon'ny viva zany ary tapa-kevitra koa ny onjam-peon'ny viva fa dia misokatra ny fanehoan-kevitra amin'ny antso antarby manomboka ny urpiaino an-tsaina misokatra manomboka androany ny antso amin'ny fanehoanany hevitra amin'ny antso antarby manomboka amin'ity anio ity toy izao Jean-Claude. Ia, marina mihitsy zay ary tamin'ny zoma teo moa no efa nambarako teto zay hoe sokatra ny fandraisan'ny antso antarby io amintsika rehetra misy laharana tokana zany no fa tsika miditra ao anatin'izay fandraisana anjara zay dia ny 034 07 009 88 dia andraso mba averiko kely 034 07 009 88 io zany no aneho-kevitra amin'ny mbola lahara tokana aloha fa ho hitantsika eo fanatsarana mety misy laharana hafa fa io aloha zany averiko farany Jean-Claude 034 07 009 88. Ia, zay ilay laharany fanaverin'ny namana Mamy Patrick teo zay laharan'izay ary misy fepetra zany efa atsika miditra ao anatin'ny hoe faneho-kevitra izy ity dia tsy hanavahana ankolafy miditra zany hoe maneho hevitra fa kosa ao anatin'ny fifanajana tanteraka no fa atsika maneho hevitra ary hoezahantsika ho fitinina ny faneho-kevitrantsika minitra isan'olona eo zany ary mialohan'ny andray fitenenana anao dia tsara kokoa mifankafantatra isika amin'ny tenin'ny anaranao sy ny toerana misy anao tsy azo atao ihany koa zany ny hoe manao fandranitana ao anatin'izay antso izay atao anatin'ity fandaran'ity ary tsy azo atao ihany koa miditra fiainan'olona manokana ao anatin'izay antso zay averina zany fa hoe tsy azo atao miditra fiainan'olona manokana tsy azo atao ihany koa manao fifampiantsiana ao anatin'ny appel zany na ny antso zay ataontsika indrindra ny resaka hoe fandranitana fampisaraham-bazina samy malagasy satria hevitra no avoatrantsika eto hevitra ihany koa no erahantsika avoaka ao anatin'izay fandaran'izay ary io moa ny hevitra tsy mitovy raha malala fa amin'ny firenena rehetra na any atokantrano raha dia misy foana ny hevitra tsy hitovizana fa sehatra anehoantsika ny hevitra zany anehoantsika ihany koa ny etahitan'ny malagasy rehetra satria na eo amin'ny fitondrana na eo amin'ny fanoherana na ireo zay hoe tsy dia ahenoana feo ka miditra ao anatin'izao dia inoantsika fa samy tia tanindrazana avokoa ary ho raisina tanandroa avokoa ianareo zay miditra mandray anjara ao anatin'izany antso antarby izany.
izay ny fanamariana angeza be ary ny mpiaino antsika moa namana Jean Claude hatrizay hatrizay ny mpiaino ny fandarana okazava dia anisany manana an'izay faneho-kevitra ampamendrehana ary zay no ezahana mihitsy zany mba ho tazonareo mpiaino ao anatin'izay rehefa maneho hevitra amin'ny antso atarby amafisina ihany zay teny namana Jean Claude zay ny hoe miresaka fiainan'olona sy ny ataontsika hoe manontonona anaran'olona fahatany amin'ny zavatra tsy izy dia aloha mba tsy isy zay dia mifandrangidrangitra fa eto fotsiny ny hevitra ao anatin'ny faneho-kevitra mpamena zary tena inoko mihitsy ary inoko marimarina fa isika mpiain'ny fandarana okazava no anisany ampianatra bebe kokoa sy hanoro bebe kokoa ny olo-pirenena ao anatin'izany hoe faneho-kevitra mendrika ara-demokratika araka ny tokony ho izy zay tena hoe tokony hoentina eo anatrehan'izay faneho-kevitra amin'ny antso amin'ny finday izay ny fanamariana fanamafisana indrindra fa ifampiarabakirany mpiaino aloha tsika Jean Claude sao izay mihitsy ny misy iray ao ny fahatenina ny hoentintsika ifampiaraba amin'izao atoandro izao Arovinaya envie de tes amis fiandricho niaita layendini nanlakanas tosini siakuriani sindritonanya nadiyan som siafatra Posta yete tusis wani bahafaka manuturaku tiatan la vita sirtsumane telefon na tapaka tietung chabe omaita posta yete tusis wani bahafaka Wani mahafaka manautura
izay no iranentina ny arabanantsika rehetra ry mpiaino ajaina fameloha amin'ny famakafakana ary dia misy matondahatsoratra nentin'ny namana Jean-Claude Andriamalala ho arahantsika vetivety zay. Nampiantso fivoriana maika tsara mpitona ireo solombavambahoaka ny fitondrana fanavaozana no ny amehana amin'ny fandaniana lalàna sy fanolorana ny fandarana sakabobeny ny fitondrana fanavaozana. Indrisa nefa fananginginy la fivoriana araka ny vaovao any Toliara nanotrina festival Tsapika ono ny ankamaroan'ireo solombavambahoaka tokony voromaika sy ireo olom-boatendry anka nampandeferina ny fivoriana ny andeha-mera-pirenena. Ny fandimbiasana ny kabary tsara lahatra amin'ny fono fanasoasoana nataon'ireo mpandray fitenenana. Ny totoreboko ireo tompona andraikitra isan'ny tokony nanatrika ity lanonana ity. Ratsaivina nefa ny fitondrana Rajoelina no angadina ananana sy vinahitana ny fahombiazany mahavakoka iraisam-pirenena eo anivon'ny UNESCO ny gadona Tsapika. Ny nahagaga betsaka ireo olana mbola tsy voavahan'izao fitondran'izao eto amin'ny nosy kanefa toa zary tsy hita angamba. Santionany ny olana ara-tsosialy iainan'ny trabony no ny rivo-doza sy ny haitany ny famaizan'ny tanàna toy ny Taomanoro. Ireo tantsapam-boly ihany koa anefa tsy mitsahatra amin'ampiakapeo tamin'ny fitotonga amin'ny vidim-bary sy ny vidin'ny lavanilina saingy toa tsisy ny aino. Ny tsy fandriam-pahalemana mihamahazovahana amin'ny toerana maro. Mbola mila fanampiana maika ihany koa ireo trabona ny Tomasina, ireo miaina anaty kere any atsimon'ny nosy saingy nanana 50 tapitrisa ariary ny zaraina ho an'ny vokotany tao Toliara ny PRRM fa tsy nitodika tany amin'ireo malagasy izay tokony hisitraka izany maika mba hiarenany amin'ny fiainany. Tsy sanatria akory hoe tsy tokony nahazo io voly io ireo vokotany ao Toliara fa mba tokony natao ny fanindran-dalina tamin'izany ihany koa ny fanampiana ireo malagasy tena miaina anaty fahasahiranana tanteraka. Raha jerena ny toetra raha-pirenena, ny mpitondra efa nampilaza fa tokony fehikibo ny vahoaka ary ianao politika pitsitsina amin'ny fanjakana kanefa mifanohitra amin'izany ny sarin'ireo mpitondra fanavaozana nivoaka avy any Toliara. Fety aman-danonana ny arahany tamin'ny mpanakanto, olom-boafidy, olom-boatendry, ireo vahiny manakaja isan-karazany izay tsy vinavinaina amin'ny volam-bahoaka lany tamin'izany. Teny izao marina ve ilay fanavaozana sa vao fanombohany ihany renrehetrireny. Izay no matondahatsoratra nentin'ny namana Jean-Claude Andriamalala fa enti moa izy amin'izao fotoana koa hitondra famakafakana ho antsika ry mpiaino ajaina andao ary namana Jean-Claude. Ya, mankasitraka famakafakana atao anatin'ity fandarina aoka zava ity sika dia tena hoe aoka zava. Ny aoka zava zay dia misy zavatra manjavozavo na misy zavatra mampametra-panontaniana na misy zavatra anisany hoe mampiaya dia azavaina ao anatin'izao fandarana izao. Isika hatrany ampiandohan'ity fitondrana fanavaozana ity dia hoe tsy manambola amin'ny fanjakana miditra ao anatin'ny politika pitsitsina isika izay mihitsy ny anisany hoe lahateny izay nataon'ny PRRM tamin'izany hoe tokony hiditra ao anatin'izay hoe politika pitsitsina izay ary nisy ary ny fakturany jirama efa natao mainty sy fotsy na noir et blanc mihitsy hoe noho izay fitsitsina izay. Ary misy ihany koa ny hoe taty aoriana moa dia namafisina mihitsy ilay izy hoe tokony fehikibo ny malagasy fa hiditra ao anaty fahasahiranana voangy kely izay resaka hoe tokony fehikibo izay. Ny zavatra misy anefa dia mifanohitra amin'izay ny kisarisary hita amin'izao fotoana izao satria maninona ny malagasy efa miezaka amin'ny fehikibo mizaka ny tseran'ny aina. Averiko efa fehikibo mizaka ny tseran'ny aina amin'ny malagasy. Imangony fotsiny fisondrotry ny vidim-piainana amin'ny andavanandro, vidin'ireo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Raha savony vidinao 10 ariary teo aloha efa lasa 110 izy amin'izao fotoana izao. Anisany hoe zavatra mety hoe ataon'ny fanjakana ambany angambany hoe zay ariary 100 ve fiakariny ariary 100 fa hitan'ny any anaty volan'ny olona ireny, hitan'ny any am-paosin'ny olona ireny. Fa ilay fanjakana amin'io mirotra menatsimo any daholo. Za tsy manakana hoe tsy tokony hanao fety fa tokony misy fotoana hoe ao anatin'ny vanim-potoana masahirana amin'ny malagasy ve no manao tahaka ireny ny mpitondra na ny olom-boafidy na ny olom-boatendry. Mifanila kely amin'ireny toerana izay nanaovana festival Tsapika iny ange miaina ao anatin'ny kere mponina. Za zany amin'ny fotsy miangatra fa ohatrany hoe fantatsanan'ny malagasy ny zavatra tahaka ireny amiko. Fomba fijery amin'ny malagasy izay amin'ny hoe
samy tompony ty Madagasikara ty isika hoe karazana mandatsy amin'ny malagasy hoe ianao mifaly ato a nefa niatsy a mbola trapasairanana na ireo malagasy zay tany akaiky tany ary amin'ny tapany atsimonosy kere ao anatin'ny haitany eo ihany koa ireo malagasy any amin'ny ilany atsinananynosy iny zay mbola tsy tafarina hatramin'izao ny fiampianany ary iny zavatra iny anisan'ny teraka fietsehan'ireo malagasy tany atsinananynosy zany iny resaka festivaly tsapika iny hoe nomena 10 tapitrisa ariary ho an'ny fokotany tao toliara tsy fantatro io na isa-pokotany io na 10 tapitrisa zarain'ny fokotany maromaro fa ny 10 tapitrisa aloha dia voalaza dia naheno an'iny ny Tomasina nefa jiro Tomasina mbola tsy miverina be dia be ny olona mbola tsy manan-kelofanao a ary na ireo mpandrarao Tomasina ara amin'izao fotoana izao dia efa mitaraina mihitsy fa anisan'ny maty tanteraka ny fandrarany zareo noho ny tsy fisian'ny herinaratra tsy fiverenan'ny herinaratra toy ny hôtely zany trano fandraisam-bahiny zany rehetrarehetra zany a tsy fantatra hoe inona le tena lahara-pahamehana festivaly tsapika zany inge azo atao foana isam-bolana hoe faly ianareo fa tafiditra ao anatin'ny vakoka iraisam-pirenen'ny UNESCO izay tsapika izay mikadona tsapika azo atao fety mandava-taona zany fa tokony jerena aloha inona le mbola olana goavana mila vahana ary isika ao anatin'ny hoe politika pitsitsina amin'izao fotoana izao sa ve nandeha rano ny tomobile na ny fiaramanidina na ny angidim-by ohatra zay nitondran'ireo olom-boafidy sy olom-boatendryreo nakany toliara fa tsy nandeha tamina carburant zany rehetrarehetra zany fanontaniana miperaka amin'ny malagasy hoe aiza ho aiza le politika pitsitsina lazaina fa tsy manam-bola amin'ny fanjakana tena mila mifekibo ny malagasy kanefa mbola mahita vola be olanina ry en plus n'izay ny teo anivon'ny fitondram-panjakana nampiantso fivoriana maika session extraordinaire zany extraordinaire zany dia mifanohitra amin'le hoe session ordinaire ny session ordinaire mantsy dia le hoe fivoriana tsy maintsy atao efa misy tetiandro iny fa le extraordinaire ao anelanelany fotoana zay tsy tokony ivoriana nefa misy zavatra maika ilana fivoriana dia atsony ireo sombam-bahoaka ireo rehefa atsony ireo dia misy ny atao hoe indemnité de session tsy maintsy omenandreo akoatra ny karama akoatra ny resaka hoe carburant ny crédit zany rehetrarehetra zany azo daholo volan'iza ny andoavana an'izany volatsika volako volanao volanareo dia hoentina mandeha zaho tsy mandahan'le hoe tsy tokony hifaly afaka mifaly fa ny fotoana manahoana fotoana ve zao zay tena hoe ao anaty fahasairanana tanteraka amin'ny malagasy hafa eto Madagasikara noho ny fandalovan'ny rivo-doza noho ny aitrano noho ny aitany dia sika aleo hoe tsy atao hoe sika fa ianareo mbola mavita mifaly mandiha raha ao anatin'ny sotoavina malagasy fotsiny dia hoe mifahorian'ny sasany ifalian'ny sasany zany rehetrarehetra zany dia anisany hoe mahatonga indraindray fanafitohinana ho an'ny olona dia tezitra nareo rehefa avy eo hoe neny reto koa tsy misy afa-tsy mitsikery zahay ka tsy maintsy mitsikery zahay amin'ny maha-olo-pirenenanay amin'ny maha-malagasy anay rehefa mahita zavatra tena hoe tsy mety ataon'ny mpitondra niza mpitondra zany dia tsy maintsy atao an'izay ary rehefa mitondra ao averiko matetika foana zay rehefa mitondra dia mila mahazaka tsikera ao anatin'izay fitantanana firenena izay ary eo anatin'ny fitondrana ihany koa mitsapa tatoato dia ty fanasoasoana an'le mpitondra ohatran'ireny indreny ohatran'ny hoe tena mesy ohatran'ny tsy fantatro tsony misy moa ny miteny mihitsy hoe rain'ny fanavozana ho ny PRRM Nelson Mandela ho ny PRRM miaramilan'Andriamanitra ho ny PRRM zany rehetrarehetra zany anisany hoe feo mivoaka foana nefa za mahita ary mety zarery fa ny olona rehetra hoe inona marina moa zany ny tena asa mivaingana nataon'ny fitondrana fanavozana sa ve le publication nataon'ny mpikambana tao anatin'ny fiadidinan'ny repoblika Andriamandery
hoe atramina tanyny tany hatramina madagasikara mbola tsy nisy fitondrana na vita amin'ny fanavaozana satria tao anatin'ny embolana monjy zay ny tantanany dia nahazo aina ny ariary somary latsaka ny dolara sy ny euro de io za aza manabadolona aza manambaka olona amin'izany mahatonga ny euro sy ny dolara milatsaka io misantany de mahazo aina ny ariary tsy eto Madagasikara ihany io fa saiky manerina zao tontolo zao potika ny dolara potika ny euro no ninona no ny conflit na ny ady eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena de mamotika ny toe-karena ho an'ireo zay voafaritra ao anatin'ny zona euro sy ho andro zareo mampiasa ny dolara tena nisany victime ao anatin'izay hoe ady zay fa isika zao ny lasa mahazo aina zany tsisy ezaka nataon'ny fanavaozana hoe fitondrana fanavaozana nampiakatra ny ariary diso zany afaka mitondra fanazavana amin'ny atsipriany ianareo zay tia andresy lahatra ny vahoaka an'izany hoe tena iretoretony de maritra nataon'ny fitondrana natonga ny ariary io niakatra mamiri mpanao gazety na manaova débat mihitsy amin'ny toerana malalaka anankiray fa azabadona ny olona 2026 sika zao ny teknôlôjia afahana mikarokaroka an'izany rehetrarehetra zany ny fahaizan'ny olona amin'izao fotoana zao afahany mikaroka an'izany efa manana fa tsy hoe aza eritreretina hoe tamin'ny andro mbola ny salaka amin'ny malagasy de afaka mbakaina ohatran'izany tao anatin'ny embolana be de be ny zavatra vita teto mandeha ny jiro mandeha ny rano porfoy aminay raha fa tena mandeha 100 ny jiro sy rano na hoe hatrany amin'ny 20 ny jiro sy rano hatrany ny ainanay fotsiny zao tao zay misy hoe tapaka amin'ny 7 alina ny jiro amin'ny 2 maraina amin'ny 3 maraina ny verina amin'ny atoandro mbola misy fatapahana ihany koa ny rano zany moa mampalahelo mihitsy ny olona matsaka rano fa de misy matory eny ambody pompe mihitsy miandry ny fiverenan'ny rano ary de ny lasa miakatra ny vidin'ny rano amin'ireny bidon reny tsy mena tsiny le pakarano satria miaritra eny izy ny atsika ny orana miandry an'iny bidon iny miandry zay verenan'ny rano zany ny zavatra ena amin'ny malagasy tamin'ny voalohandohany ianareo de nanaiko za hoe nandeha ny rano nandeha ny jiro inona ny antony mbola tao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tsika mbola betsaka ny rotsakorana mbola voatosika tsara ny milina mpiara herinaratra tany andekaleka mbola feno tsara ny bassin zay afahana mitroka rano mamadika an'ireny rano madio naparitaka isaky ny popin-drano teto andrenivohitra fa vao nitsahatra ny orana vao manomboka miena ny rano de io fa mipotra amin'izay ny délestage ekeko ihany koa fa hoe tsy nisy ny délestage tamin'ny vao nitondra ianareo satria naninona ny fitondrana teo aloha efa nametrapetraka karazana fitaovana maro be mba ahafahana misoroka ny délestage ary reny zavatra reny mbola tsy nampiasaina tamin'izany fa mbola tao anatin'ny fazina installation tao nefa hoe mamarana sisa de ianareo rehefa tonga teo de zay ny tenenako hoe anisan'ny fitondrana tsara vintana indrindra ty fitondrana ity fa tsy nahinana raroatra bouton sisa ny tsindrinareo de nandeha ny herinaratra bouton ny tsindrinareo de nandeha ny rano satria nantio mifantsona tarika rano teto andrenivohitra rehefa 4 kilometatra no namboarin'ny fitondrana navozina no mifanterany tamin'ny toerana maro teto andrenivohitra fa ianareo tsy fantatra hoe inona le tena asanareo sa ve nandoko an'le zava-bitany teo aloha lokona zay mantsy spécialité anareo ovaina ny anarany lokona zay tsy metimety andao ravana miaraka amin'ny burin anankiroa sy marteau anankiroa tony colisée de alaina vidéo de aparitaka hoe efa manomboka mandravy amin'ny colisée miaraka amin'ny burin anankiroa sy marteau anankiroa zany ny zavatra misy eto de ny kabary tsara lahatra andre matofilo ianao ny ray ny fanavaozana andre matofilo ianao miaramila an'Andriamanitra andre matofilo ianao Nelson Mandela hoay le retsy
mamaky an'ireny zany raindray na mieno an'ireny de ho za sao de diso firenena ary za sao de tsy eto Madagasikara itsony. Na le andre matofoloha ara hitako oatra ny sadaikatra ndraindray mieno an'le kabary tsy haiko hoe tsy mifanarahanareo ve reny fa mandeha fotsiny noho ny fientanam-po mahita vahoaka andeha hijery fety de tantaniny eo de tonga de mandeha sy ny miakatra ny sentiment ozy le mpihira zay de miteniteny fotsiny zay sendra mivava. De misy moa miteny mihitsy hoe raha reny famaroan'ny olona tamin'ny festival Tsapiky reny de tena efa manana ny légitimité an'le mpitondra. Osa tena misy olona ave mieritreritra amin'ny malagasy fa tena vendrana tsy nandihy fianarana sady bado tsisy laivana azy de abadona ohatr' zany. De zao fitondrana zao ange tsy teteza mihitsy zao hoe fa transition constitutionnelle zao intérimaire zao zany rehetrarehetra zany de anisany hoe fanabadonan'ny malagasy. Betsaka ny zavatra ataonareo anatin'ny fitondrana mifanipaka gauche droite foana ny zavatra lazainy. Raha mahazo micro ny tompona andraikitra anankiray etsy manoloana mpanao gazety hafa ny teneniny fanontaniana ray eny no apetraka de mahazo fanontaniana ray koa le tompona andraikitra anankiray fanontaniana nitovy tamin'le voalohany ihany ny apetraka ato fa samy hafa mivaly tenin'ireo. Zany ny zavatra misy eto. Izay moa efa nahazo an'le hoe mipetraka elahy de mijery. De mipetraka izay de mijery de mitsikera rehefa mahita ny tsy mety. Mitsongolika mihitsy fa tsy mitsikera fotsiny. Ny sasany moa miteny hoe vao 4 volana nitondrana zao fanavaozana zao de efa misy miteny hoe foazo ny amiraly fa efa mandroso Madagasikara. Efa 2 volana lasa ankampan'izay. Mandroso avao Madagasikara nahazo tanko ve nahazo fitaovam-piadiana ve de mandroso Madagasikara. Tamin'ny andron'ny amiraly angy mezan'ny amiraly zany fitaovam-piadiana ampidiriny eto zany raha am'izao firifiry ny tanky nampidiriny amiraly teto tamin'izany. Firifiry ny basy zay ampiasain'ny mpitandro filaminana am'izao reny tamin'ny andron'ny amiraly ny akabeazany reny niditra teto. Tamin'ny andron'ny amiraly ny efa nanana an'izany hoe fiaramanidina piady i Madagasikara tato amin'ny Océan Indien anisan'ny natanjakintsika tamin'izany ara-tafika. Nananantsika teo amin'io bany io ivato sy teny amin'ny Bataka karazana fiaramanidina piady karazany 3 MiG-17 MiG-19 MiG-21 nanana hélicoptère sika. Anisan'ny santiona le nampiasain'ny amiraly tamin'ny Diso reny. Tsy ny avoloa nampiasain'ny rezepy moa zany fa tsy ny amiraly. Reo tanky fiarany fony vy rehetrarehetra reo ampitandro filaminan'ireo presque tamin'ny andron'ny amiraly reny fa mbola tsy nandroso Madagasikara tamin'izany. Fa tamin'izany raha mbola nisy ny filaharam-bary filaharana PPN eny amin'ireny magasin M reny eny amin'ny Fokotany. Mbola mpianatra izay tamin'izany misy hoe amin'ny 2 alina irahan'ny ray aman-dreny mitondra carnet pokotany de arakaraka nisan'ny olona ao anatin'ny carnet pokotany ny anjara vary sy menaka sy ny savony sy ny afokasika izay azonao amin'ny Fokotany vidiana. Indraindray tonga eo aminao lany ny entana maty vavany de ankotrana ny hoanina lany ny savony de irahan'ny ray aman-dreny mijery taretra reny ny tototoana de reny ny ikosehana lamba tamin'izany. De amin'izao fotoana izao vao fitaovam-piadiana ny teto nahazo formation ny folo alinda nahazo n'ireny tanky reny sy hélicoptère de efa misy miteny hoe foazo ny amiraly fa mandroso Madagasikara. Aleo izy andram-piadanana fa mbola tsy zao ny atao hoe fandrosoana mbola fiemorana zao raha ny tokony ho izy. Inona ny zava-bitan'izao fitondrana zao inona miteny ray vidim-bary nidina ambany be tsisy ezaka ny fitondrana fanavozana ny napidina ny vidim-bary io na kely aza asay vao mitondra fanazavana zareo hoe inona ny tena napidina an'io. Fa noho ny fizarana ireo karazana masomboly sy zezika
tamin'ireo tantsaha maro manerana ny nosy masomboly le rybride na vary safiotra iza tamintsika ny tsy naheno an'izany raha mbola malagasy ka betsaka mifatra mety nisy faritra mbola tsy nahazo fa betsaka mifatra indrindra ireo sopotry Madagasikara betsaka ireo tantsaha tamin'ireny toeran'ireny zay efa nahazo raha taloha izy namokatra 2 na 3 taonina isaky ny hektara fa nahazo an'le rybride izy tafiakatra hatrany amin'ny 10 100 taonina isaky ny hektara mivoka bary politika amin'ny fitondrana nefany zay tokony mba nandanjalanja hoe inona ny tokony atao iarovana an'ireto tantsaha ireto mba tsy ampitotongana vidim-bary satria mitobaka be mivary miakatra be mivoka bary tamin'ny voalohany inge mbola vao manomboka miteraka ny vary dia efa manao vizity foana ny sekretera mpanjakana misahana an'izany resaka hoe fahavitatena ratsakafo zany tamin'ny fotoan'andro hoe dia manara-maso foana hoe manahoana fizotra n'le fambolena n'le vary dia efa hita tamin'izany tsikaritra tamin'izany hoe hiakatra be ny voka bary eto Madagasikara amin'ity fotoana ity amin'ity taona ity na amin'ny taona ho avy dia inona ny mesura tokony raisin'izay mpitondra eo tsisy mbola navelana nafatra vary ihany ry lava orona sy ireo mpandrarà matretre mampiditra ny vary eto taiza teto Madagasikara mbola misy an'izany hoe misy an'izany stock ony fa luxe fa stock io fa luxe dia ianao indraindray makeny amin'ireny mpivarotra tsy tsara an'ireny fononao le vary sady mahay fofona stock ianao mahita vary gasy eo anatin'le vary tsy hoe afangaro ve le stock sy le vary gasy reny anisany hoe tokony misy fanaraha-maso entitra ny taon'ny fanjakana tokony misy fiapetra ny raisin'ny fanjakana mba tsy namono an'ireo tantsaha ireo nenjehana amin'ny olony fitondrana teo aloha mpandrarà tamin'izany fotoana izany hoe manao ampimamba ny vokatra ohatran'izao vokatra fanondrana fanakaiza daholo ohatrinona mividy ny vokatra fanondrana tamin'ity fitondrana ity na ny letchi na ny vanille ny lavanille inona zany le tena asa ny fitondrana fanavozana le tena nataony satria miteny hoe izotra ao anatin'ny fanavozana sika mety itenina hoe mbola vao 4 volana izy mitondra teo fa raha imbolana kosa efa azo tsarainy dia mety itenindray nareo ka gouvernement vaovao io fa ngatsy isy ny fitohizany raharary teo amin'ny gouvernement raha nisy ny teo aloha ary betsaka inge ny teo aloha ny mbola nanohy ny asany amin'izao fotoana izao izao iverina etsy amin'ny assemblée nationale isika hoe misy lalàna maika tsy maintsy hodiniana eo misy ihany koa fanolorana n'ilay programme anasany gouvernement moa zany ho an'ny fanavozana programme anasan'ny fanjakana dia le ny ambonimbony kokoa tsy reto le lalàna sy anina reto aloha fa le festival tsapika nefa ny natonga an'ireo solombavam-bahoaka ireo natsona maika dia andinika an'ireto zavatra nytenenina reto natonga ny fanjakana tsy maintsy mamoaka vola hoe indemnité de session an'ireo député ireo mamoaka vola ihany koa amin'ny resaka hoe déplacement an'ireo député ireo dia ve nentina anakany tuliara zany samy namoaka paosy tadio nefa volam-bahoaka nge reny volam-bahoaka tena lahara-pahamehana ve zany lahara-pahamehana ve zany rehetrarehetra zany fa lasa ohatrany hoe fizazahoana fisesehoana ny be deaibe dia merci président misaotra fanavozana za moa mitandrina be foana isaka miteny an'le hoe misaotra fanavozana io fa indraindray sao dia miteniteny foana ohatran'le ao an-tsainao io dia miezaka mitandrina foana za rehefa miresaka an'izay fa eto dia tsara foana ny manamarina hoe matoa misy ny olona mitsikera dia aza raisina hoe tsy fitiavana aza raisina hoe fialonana fa raisolesony
resy hoe matony olona manan-kiana misy zavatra tsy mety ao, matony olona manan-kiana misy zavatra mandringa ao. Fa matetika mantsy mpanao politika vao misy manan-kiana dia tsy fitiavana io, mitady anosongozona fitondrana io, mitady anao an'izao io. Tsy atopoko, aza raisina amin'izany, aza sokajiana amin'izany ny malagasy. Avelao izy aneo hevitra zany angeny ny adivanareo hatrany am-boalohany tamin'ny volana septambra 2024 hoe hiady ho an'ny fahalalahana amin'ny resaka fanehoan-kevitra. Fa rehefa tonga eo amin'ny toerana nareo zao dia mba hampiaro ary ireny zavatra ny adivanareo teny an-kantsy ireny hoe avelao ny olona alalaka amin'ny fanehoan-kevitra. Zo fototra izany ozy nareo dia avelao ny olona aneho hevitra, avelao ny olona hitsikera. Aranareo misy mitsikera mba baliza, mba harofanina. Fa aloha saratsaina moa hoe tsisy mitsikera nareo, tapenareo daholo ny vavan'olona. Fa dia eritrereto hoe afaka 5 taona manao amin'ny Madagasikara. Satria mieritreritra samy manao izay tiany atao daholo, ohatran'ilay gouvernement tamin'ny voalohany izao. Dia rehefa mandinika ianao dia hoe samy manao izay mahafalifaly ny fony, samy manao izay mahapetipety ny sainy ny mpikambana tao anatin'izany gouvernement izany taloha. Dia avy eo moa ministeran'ny raharaham-bahiny tamin'ireny tadidiko tsara ny teny hoe tsisy afaka miteny amin'ny anaran'ny fanjakana malagasy raha tsy mahazo alalana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Zavatra hoe nisy zavatra zany tao. Za moa tsy teny fa sika malagasy mpanara-baovao mahafantatra hoe inona ilay zavatra nisy tamin'ireny na tonga amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny nanao rappel à l'ordre ny mpikambana teo anivon'ny gouvernement sy ny solon-tena mpanjakana. Hatrany am-boalohany. Dia ohatran'ny hoe samy maka ho azy. Tsisy cohésion, tsisy hoe mba firaisankina mihitsy ny tao anatin'ilay mpitondra zany na ny voatendry io na ny voafidy io, fa samy izay mahazo micro dia samy miteny manao torapo daholo. Io za ho lasa lavitra ve ity fireneny ity raha izao tena ao anatin'ilay fanovana aloha. Za aloha ny haiko hoe ny raha amin'izay sehatra izay dia nahitana fanovana goavana teto amin'ny tany sy ny firenena satria zavatra tsy dia fahita loatra hatramin'ny azahoantsika amin'ny fahaleovantena no nitranga daholo tao anatin'izao fitondrana fanavozan'izao. Minitra vitsy angamba sisa dia hiditra mivantana isika PM andray fitenenana aneo hevitra ihany koa fa tsara trano ny mampatsiahy fa aleo mba homendrika isika ao anatin'ny fanehoan-kevitra, ao anatin'ny fanehoan-kevitra fifanajana, tsy miditra amin'ny fiainan'olona manokana, tsy manontonona anaran'olona amin'ny tsisy dikany. Izany rehetrarehetra izany tandrovantsika fatratra. Eo ihany koa tandrovantsika ihany koa malagasy sika. Tandrovana ny soatoavina malagasy amin'ny resaka hoe fifandranitana na hoe ny fifanaratsiana na ara-piaviana io, na ara-pinoana io, na ara-pirea-kevitra io. Fa ny hevitra izay hitantsika fa hoe tokony asoa amin'ny malagasy no voizintsika ao anatin'izao fidirina mivantana izao. Tsy haivina trano ny laharana fa atsika miditra mivantana. Tsy SMS ny alefanareo amin'io laharana io fa antso 034 07 009 88 034 07 009 88. Izay ny laharana afahantsika miditra mivantana. Rehefa maheno sika indrindra ny any amin'ny faritra hoe tafiditra dia tsara raha pihana mihintsy ilay onjam-peo na ilay fahita lavitra inoantsika an'ilay onjam-peo amin'ny canal 335 fa lasa misy an'ilay retour amin'ny sofina iny dia lasa miandro foana sika fa tsara zany raha vao mivoaray dia miteny avy hatrany sika ary tsy mihaino an'ilay retour amin'ny sofina fa toizana avy hatrany ny fanehoan-kevitra fa lasa tapaka ilay inona moa teo concentration na tapatapaka ihany koa fampitantsika an'ilay vaovao tokony ho ambara fa tonga dia rehefa voaray ianao dia mitenena tsy akijanona raha tsy tapitra ilay 3 minitra raha ohatra ka hoe lavalava ilay fanehoan-kevitra fa raha latsaky ny 3 minitra moa tsy maninona. Izay angamba ny mamsoa fa nisy faingo kely sika dia hiditra ao anatin'ny fandraisana ny antso.
mazatra moa amin'ny rora sasany tsika no misaraka ao anatin'izao fandarana orgazavo zao a tsindropeo kely fotsiny amletiny nampitsangana an'le filoham-panjakana tany hoe mitsanga fa tsy nitsangana izy fa tsy nitsangana izy eto zany azo tenenina mihitsy hoe teneno le mpiara-miasa aminao de matofy loha zany mazava ho azy fa misy hevitra tsy tafapetraka ny tokony ho izy fa soa ihany ianao zany fa kristiana nahafantatra tsara izay ny ataoko hoe io le odina kondro mipetrape de fijerin'le olona rehetra manao ahoana amin'izay fotoana zay faharoa manakahaka an'izay tsindropeo ihany raha mitenitsika ny resaka hoe miteny namana Jean-Claude teny hoe tsara vita ny anareo fitondrana amin'izao fotoana fa manindry bokotra monja ihany de mandeha ny jiro mandeha ny zao ny zavatra tsy azo tifirina ary zavatra tsy azo itifirana indrindra de ity misy olona miteny maneho hevitra tsy menatra koa miteniny hoe tao anatin'ny 5 volana zao vita amin'ny fanavozana taiza hoaiza tamin'ny 9 taona teo fa 9 taona teo so de mieritreritra tsika fa tsy betsaka ny zavatra miraikitra ny andohan'ny olona ka fatany hoe vita ny fitondrana tamin'izany fotoana zany fa ny 5 volana nisy alao azavaina tsara oka azava angesaka ny 5 volana resantsika sy ny 9 volana fitaovana efa eo ampelantanana nandoko ny natao sisa de nanohy ny asa natao inona moa ny tokony hamenatra eto averiko foana tenin'io filoham-panjakana io ny teny hoe ny asa rehetra zay natao de mendrika ny tohizana sy ny sisa de io de mbola miverina andre mandeha ihany le teniko nareo saminareo ihany no manisy zavatra tsy mety eo ao anatin'le izy fa maninona raha mitsotra fotsiny vita ny fotodrafitra asa ry tohizana amin'ny fanamboarana ohatran'izany zao le bus ingeza be voaingana nenina nisy an'le fetengena mbola teo filoham-pirenena tsy miraikitra ao am-pon'ny olona nahita an'le bus be da be nitengenan'ny olona fantatry ny olona reny bus reny de iteny zany anareo fa ny hoe tao anatin'ny 5 volana fotsiny namronanay anyreny bus be reny ka zao zarainay mpianatra fa maninona raha mitsotra amin'ny marina fotsiny tsy mahafatsa au contraire ary bravo sterka no azo ao anatin'izany fa tsy sanatry ho tenen'ny olona hoe mandangy ny teniteny foana fa tamin'ny andro n'Andriamatoa Andry Rajoelina zany amin'ny asany resantsika eto a tsika tsy miresaka hoe inona ary araky ny teny hoe alao mba halalaka le faneho-kevitra ao anatin'le izy amin'ny alalan'ny asany resantsika tsy zaka ny vahoaka malagasy zany tsy tian'ny olona zany satria nahoana iraikitra ao am-pon'ny olona ny asa vitan'ny anankiray na tsara iny na ratsy fantatry ny olona arain'ny olona ny manavaka an'ireo hoe ty zavatra tsara ty zavatra ratsy ty lainga ty marina ary maranako azy de zao tao anatin'ny resaka fanavozana ny resaka de nanantena tokoa ny olona araky ny teny namana Jean-Claude fa le rafi-panavozana ao anatin'ny tetezamita zay tena tokony ho andrandrainda sy tokony ho fantatra atratrarana ny tanjony de io mbola mivoivoy ny olona fanavozana rafitra salamo zao makatsy makaroa de avy any amin'ny anteny mery zay aiza ho aizy tsika vonina hitondra ve mametraka an'le tena faiza manao ara-politika ve tafapetraka amin'ny tokony ho izy ve ny lalaka izoran'ny Madagasikara sy ny vahoaka ary le sosialim-bahoaka zay mi-2020 za tsy teny betsaka fa raha niteboka sosialim-bahoaka asa ho any resantsika veriko zay raha teboka sosialim-bahoaka zany ny resahany zay tsy miditra am'izay resaka kotsikotsy politika anareo sy mifanaratsianareo ara-politika anareo saminareo tsy hidiranay zany miala tsiny anareo zany fa le fiainanay vahoaka sy le fiainan'le firenena tompo zay ny zava-dehibe aminay hoe nanahoana io mpitondra io nanahoana io mpitatana io nanahoana ny teo aloha nanahoana fa rehefa ny zavatra misy rehefa fantatry ny sasany fa zavatra marina sy izy le kingery io anatin'le tambazotra mametraka fankahalana de aiza de izy de tsipy am'le mpitondra teo aloha foana am'le mpitondra teo aloha efa nisy olonareo de efa niala izy ny pomba azy mipetraka de mijery mpanaramaso ny vahoaka malagasy ny mpamakafaka mitondra ny famakafaka any ary ny mpanao gazety mitondra ny vaovao ofisialy fa mpanao gazety koa tsy azonao ovokisana vahoaka ovokisana vaovao lainga tsy mety ary tena tsy mety
ary tsy samy teny an'izany satria nahoana fitsaram-bahoaka mahazo azy oka zava nyresa zay nga mafampitinana kely fotsiny namana zany koa tiako tsindrina mafy tao anatin'izay fa de omenantsika lailaharana ame fankely ary ny toromarika rehetra moa zany efa nyteneny namana zany Claude teo de aloha mba hanaraka an'izay akafaingotsika de averiko indroa lailaharana de afaka miditra am'izay tsika rehefa avy 034 07 009 88 034 07 009 88 ireo no larana idirantsika raha vao voaray ianao de miteny zany ny anaranao a de ny toerana misy anao a de mitondra mifaneho-kevitra 3 minitra ny anananao miteny eo ndao ary raisina avy hatrany ny antso voalohany miraba tompoko miraba tompoko tena marina tenena mafimafy a tenena mafimafy zavatra hita eto amin'ny firenena de voananokana fitondrana teny an-dalambe mihitsy ny kolonelina dia andefatra fa olona tsy vonona miditra firenena fa anaboleta fotsiny na mialatsy teny mihitsy hoe notoga afano vahoaka ny lahatra de nandray tsy ampiheverana tsy tsisy fiomanana ny fitondrana ka raha vao tonga teo amin'ny fitondrana dia avy etany na mafy lainga foana no entina afafy amin'ilay vahoaka ka tsy mitovy mihitsy ny zavatra teneny lohan'ny fanavaozana sy ny ministre serasera sy ny ary amin'ny antenimera zany hoe mifanipaka be apetraka eo ny amin'ny mikasika amin'ity tsapiky ity re olona de tena natao reto fitondrana teo tena sanaty mialatsiny teny eo babakoto ve ny vahoaka malagasy ianao marisika maika be ny fivorianao amin'ny asamblea hoe tena maika fivoriana tsy ara-potoana andoavam-boly zany a ny andamin'ity an'ireo député reo avy eo a hoenao araky ny teny monsieur Zancote hoe ratsy le tsapika fa mba inona ny lara-miany amin'ny firenena ny vahoaka efa mijaly reo député reo a tsy maintsy omena vola foana de nosarianao a andeha hitsapikipika ary toliara maninona re tompoko raha reo ray amin'ireo le kolonelina mpanotsain'ireo a no nandeha nankalaza an'izany na nandray an'izany amboninahitra tany amin'ny toliara fa ny filohan'ny fanavaozana zay tompona ndraikitra nandray ny fahefana tokony mba niatrika ny vahoaka eto Antananarivo fantatra ao fa mafana ny toedrara eto amin'ny firenena indrindra eto avoatany ny zay da zay nametraka anao teo a no nangataka fitenenana hoe misy tsy mety tsy mifanaraka ny nataony nangatany zay no hitatonareo ao mpitondra fanjakana io izany ve le tenenina hoe teneno raha misy tsy mety aitsio raha misy tsy mety ny atao raha tenenao zanaka zay nataonao nosamborinao de nogadrainao re olona mampalahelo voa manomboka tsy ataoko hoe tena tsy malazo akory ny ravinanana fa miady atanao anaty ohatra ny valalakalo ianareo zay nye zao mitazany mitazana fotsiny zao le mpanoana rana hoe andao azy nareo hoe akehitriny zao nareo manoatra ny valalakalo hafa ary amin'ny assemblée hafa le filohan'ny fanavaozana tapitra le 3 minitra sorana betsaka ianao de makasitraka andrasantsika ny antso manaraka tonoony foana ny anarana sy ny toerana misy atsika eny tompoko miarabanao tompoko miarabakisakana monsieur Mampatriky de mani monsieur Jean-Claude araha veteto madinika makasika ny tsiraraha-pirenetsika ty tena mampalahelo le zavatra misy tamatavy ary mbola ao anatin'ny foriana mafy vokatry ny fakaitrana vela amin'ny gezania nefany tsisy na de haniko hoanina tsy manana trano fonenana ny akamaroan'ny mponina fa rava tapilanitra sarana misy rindrina ny mpitondra fanjakana de manao tsapiky miaraka amin'ny député sy ny membre gouvernement manontolo mizara vola de mampolo tapitrisa ariary isa-pokotany fantatra hoe firy marina moa zany ny pokotany mandrafitra ny tileara
fa 50 tapitrisa ariary zany azo lazaina hoe zava-dehibe zany. Raha izany fotsiny no metika ny Tamatavy mety nananarenana ny Tamatavy mba farafaratsiny laha tsy miarina 100 aza ohatra mety mba miarina any amin'ny 50 any. Dia nefany dia izay ny zavatra hitan'ilay fitondram-panjakana ankehitriny fa mety. Dia ny sasany vokatra ilay fisolelafana satria manana olona ao anatin'ilay membre de gouvernement fanavaozana dia manararoatra milelaka dia milelaka mafy mihitsy mampirika an'ilay fitondram-panjakana no dérapage. Mamitetehaka amin'ilay fitondram-panjakana satria afaka mandeha manao pré-campagne matsitsiana mangingina sady mampitipiti-bola mba ahafahana manamany amin'ilay fifidianana manaraka. Ny fomba ny président Rajoelina sy ny gouvernement Rajoelina tena iarahana manakapokapoka mihitsy fa tena hoe tena tsy nanao ninonina zava-doza be natao teto ny génocide teto misy olona fao be zavatra tena hoe ezahana voizina nanampiana an'ilay fitondrana Rajoelina tsy hanapitehana président Rajoelina. Firongorongoana fozafizay zany ny zavatra misy ankehitriny. Mitady mainareo tompoko taona hifidianana fa ho antanina aminareo zany zavatra zany hoe ilainareo nga mivadinay firongona fa firongona mibetrika firenety makasitraka tompo. So nabetsaka ianao dia makasitraka. Lasatsika ny antso manaraka. Entoko mirabanao tompoko. Mirabanao tompoko. Manaja misy mampatrika dia mirabany mato Jean-Claude. Izy le miantso azafady dia avy aiza? Dia matondra zaka. Entoko. Entoko. Raha ny zava-misy eto amin'ny voalo tao amin'ity firenetsika ho an'ny ankehitriny hoe fanavaozana. Tena falina ny tenako dia anisan'ny faly hoe fanavaozana. Tena anisan'ny faly hoe misy fanavaozana lehibe ho an'ity firenetsika ity. Kanefa ny zava-misy dia ohatra ny tsy hita izay tena fanavaozana. Voalohany, raha ny fanavaozana na hoe fanovana. Maninona ny fanavaozana raha nanao fanambaram-panana ampabe-maso. Anatin'izany membre anatin'ny gouvernement manao fanambaram-pananana eo ampabe-maso. Isan'izany koa ireo tompona andraikitra ambony rehetrarehetra hoe manambaram-panana izao ny fananana alohan'ny fitondrana atao isan'isany. Dia fantatro ny vahoaka hoe izao tokoa ny fananana izay eo am-pelantanana. Fa raha fa miala tsy nahatinareo dia zavatra ho teneniko ny kasy mera-pirenena. Raha tsy anatin'ny vory dia alana tsy hosolo mavam-bahoaka. Nefa zareo akite tamin'ny herinandro iny nanantso hoe fivoriana tsara mpitaona. Hoe mifanotra mifanaraka amin'ny zavatra teneniny zareo amin'ny teny mera-pirenena ve zavatra olona ataonjareo tamin'ny herinandro hoe anatin'ny fivoriana tsara mpitaona zavatra olona maika ho an'ny firenena. Kanefa lasany nandeha namonjy festival de Latsapiky tany zavatra zany raha tokoa zany sorona tsy ho député izy député mihita sananakazy satria mananao tsinitsinina le fivoriana tsara mpitaona. Tegna ngamba ny azoko amara dia tokony ho tonga saina ny filofanavana dia zavatra zay matona vahoaka misy vahoaka na manana sofina manana maso mahita mahafantatra tsara ny zavatra ataon'ireo manodidina anao andeha matomporoka. Ianao amin'ny zavatra ataon'ireo zalafa amena tolona. So nabetsaka ianao dia makasitraka lasatsika ny antso manaraka. Ino tompoko? Miarabanao tompoko? Miarabaka peteta dia miarabaliviva solo 37. Le izy nefa fantaritsika koa le tontona tao anaty sain'ny vahoaka hoe lasa ohatrany hoe fitondrana ara-dalàna. Zay na tontona sain'ny vahoaka. Io zao le alliance fiadinan'ny repoblika milaza izy fa ara-dalàna tanteraka fitondrana io fa minitra teteza minitra fitondrana ara-dalàna. Dia tontona amin'izay sain'ny vahoaka. Io zao mandeha ny festival de Latsapiky
io dia efa hita hoe ny malagasy zany tokony tsy mijery fotsiny fa tokony mitsikily hoe ino. Allô? Tapaka avy any aminao a, afaka mamerina ianao, mbola manana fotoana kely ianao. Eny tompoko, miaraba tompoko. Eny tompoko, miaraba tompoko. Rafaly avoamamy. Eny tompoko. Zavatra tiako telo resahana dia aleo aloha isaorantsika androany dia raha mandrotsika satria nomeny tomponandro sy fahasalamana dia nahatomponandro fahavelomana na tasy zao andro hoany izao. Ohatranareo ity tao anatin'le fandarana satria ambany sokatra indray le fandarantsika efa ela kely zay no nangetaheta fa izao vao misokatra le fandarantsika. Saotra tokolahy so tafitaka indrindra tompoko vavy izay miasa ao. Voalohany dia zay moa mba voatra zay dia tatsaza hay a. Ary rehefa tatsaza hay a dia tsy mahita fahafinaretana amin'ny fitondrana vao mitondra mitonzo. Mijaly izay tatsa. Eny fa na dia jirona ato amin'ny tranonay izy a. Zay ny hoe petrole amin'afika aminay ambavohatra. Petrole amin'ny afaty aminay a. Indraindray zay mba misy manana moto kely ihany. Dia moto no mandeha amin'ny lasary zany. Jiro aty anatin'ny tokantrano anazavana. Ireo zavatra ireny efa dizalinay tompolahy. Asa tsika ao anatin'le fanavoizana marina ve tsika anaiky aloha anatin'ny fanavoizana fa nana vao tena any amin'ny fijaliana zany tompoko. Raha ohatra ny ety amin'ny tantalo ny resahana dia zay no marina aminay fa dia nareo andrena voatra ny fantatray namba ny aina ny tena marina ihany na tsy ny aina fa zay aloha dia mahatsaro mizaly. Asa nampitonga le tompotofony ny pamanana zany ahoana aloha fa dia ny ety amin'ny tatany zalo ny tatay e. Aloha tatay So nabetsaka ianao dia makasitraka. Andrasantsika ny antso manaraka. Miarabanao tompoko. Allô? Miaraba tompoko. Eny tompoko. Iza le miantso azafady dia avy aiza? Avy aty avy aty Manakara. Iza le miantso? Madame Blandine. Eny tompoko, eny tompoko. Eny dia zao a. Mba tsako aloha voalohany indrindra dia amireo mpanao gazety. Indrindra fa ny mpanao gazety TVM io a. Aiangaviko indrindra aoka re. Hevitra anay vahoaka madinika matokana sy vendrena fa zay koa hoe na tsy manana sezitotrana ary zahay vahoaka madinika afaka misaina ihany. Nareo heverinay fa manam-pahaizana parafambany diplômereo gazety ngamba ny lisansy a. Raha izahay tia zao tsy manana sezareto nge mba mahafantatra tsara hoe inona marina sy ny tsy marina. Na dia tsy manana sezany toerana eny ambonena zay a. Mandinika ny zava-misy aza mba totofana lainga reo tompoko. Ay vao madinika fa fantatray ny marina. Tsy misy mahakosoka ny vitan'ny présidente Rajoelina zany mihitsy nizaniza ary nikepika izy ilaza izao. Marina ny tena lazay rehefa aza votosana lainga zay vahoaka madinika tompoko azafady indrindra. Zay ng'anamba tsy hainy. Fa io resaka laza masaka laingetry ireo tsy mety aminay io fa alao marina ny lazay. Aina dia tsy manana tavita fianarana tsira reo. Mahafantatra ny hoe zao izy mbe zao tsisy. Ty totofana lainga isan'andro tia hafa very namono ny voay dia hafa niravaka ny vangony fa baza votosana lainga zay vahoaka madinika to. Saotra tompoko. So nabetsaka ianao dia makasitraka. Andrasantsika ny antso manaraka 034 07 009 88. Io no laharana idirantsika. Eny tompoko, miarabanao tompoko. Tapaka izy. Eny tompoko, miarabanao tompoko. Miaraba tompoko.
Miraba tompoko, efa ao ianao. Madame Lydia ihany. Aty amin'ny faritra kely fa ianana miarabana plateau ao misy Mame Patricia, misy Claude. Miraba boka malagasy miraba Patricia. No hevitra kely ny firenena aty. Kely le ray aman-dreny hoe tantsaha teo. Tena maro tena problème azy. Ohatra zao aty aminay Ambatondrazaka zao mora mivarotra. Tena tia mitantsaha mihitsy. Fa mivoaka kely iny ohatra kely na Ambatondrazaka efa lafo ny vary. Dikan'izany zany le tantsaha mihitsy ny poteny. Ka no tsara tezitra amin'ny vokana satria hoe fa hoe midina vodim-bary. Ile vary midina akory ny ratsy. Fa le zavatra tsy mifanaraka amin'ny tantsaha dia vidina zezika ho io ingeny tena mampikaikaiky amin'ny tantsaha vidina zezika 50 kilo 5 alina sy 3 mily. Nefa ny vidina vary 1 kilao tsy mahazo zezika 1 kilao akory. Dia io no tena mahatonga ny tantsaha tezitra amin'ilay izy. Fa raha mora le vary tsy ahoan'ny tantsaha inona mihitsy zany fa tsy mifanaraka amin'le depense ny tantsaha zany le zava-misy. Dia faly ery mihitsy zareo miteny. Fa raha ingeny tantsaha mety tiam-bolo vary tso fa mety boleny no amboleny. Dia iveo amin'izay mo sahirana eto amin'izay ny fiamianakavy. Satria tsy mahazo tombony kosa izy dia normal mety vary hoaniny sisa ny amboleny fa tsy vary hoan'ny fiamianakavy tsony ny amboleny fa mety tady zavatra hafa indray izy hoe inona mety amin'ny tanimbary na ambolena indray izy. Dia izay ny fitsapan'ilay fanjakana fa faly fotsiny ilay fanjakana hoe midina ny vidim-bary. Tamin'ny andron'ny président Ratsiraka nge raha ohatra ka mora ny vidim-bary tsy misy depansa ohatra tsika fa zezika ombiny na peseny dia zezika atsy dia tsy dia misy raha nanady hoe 20 ary ny kapoaka amin'ny vary tamin'izany na rongato ny kapoaka amin'ny vary tamin'izany tsy misy problème fa vao niditra teo mihitsy ny fitondrana taorian'ny Ratsiraka teo napiditra ny zezika io dia famonoana ny tantsahany izay no mahatonga ny tantsaha melona fa tsy hoe vary mora akory no mampimelona azy dia tantsaha lany avela koa ny amin'iny mipekelan-tsainam-pirenena hoe ny bioby mihitsy ny fanavaozana fa hoe navita zavatra anaty enibolana zany tsy mahita fiovana aty amin'ny faritra ty Ambilibe ty azo tena menmenina daholo ny olona hoe aloha ihany tamin'ny teo aloha dia ozy koa fa iny fa raha tondraka janagana ny tsy miverina tsony fa vahoaka malagasy toaty hoe miaro ny tombontsoantsika fa tombontsoam-panao politika no arovatsika fa raha miaro ny tombontsoantsika atsika tsy ohatran'izao satria azavany kely le izy satria raha misitry filoham-pirenena tsika anankiray hoe ino lany maro an'izy dia manaiky zany tsika fa je asa ataon'le filoham-pirenena efa mpandrosoa ataon'le filoham-pirenena e zany fantany fampandroso ny firenena dia tokony manaiky ty fa nefa izy tsika tsy manaiky an'izany mihitsy hoe ampahentr'le filoham-pirenena androso dia antsika io tapalatsaka io dia mitodika amin'le zezeda zao nareo kenda mangana zesiky ny tananareo aiza zao nareo amin'izao korotaninareo foana le fiainan'ny vahoaka korotaninareo foana le firenena zao tsika fa tokony falafalavitra reo vola zarozaray fanavozanareo zao tokony fanavitantsika tombotsoa inoronany fa tsy hoe tombotson'olona anankiray na izy izao no bibony anazy rehetra dia any amin'ny tany misy anazy ihany izy no manao dia ametsiny anazy ve tsika tsika ihany no tokony fanome satria tokony miaro ny tombontsoatsika tompoko. So nabetsaka ianao dia makasitraka ndrasantsika ny antso manaraka miarabanao tompoko. Raha sotro saroteny izy zany misy zavatra anakoman'le zavatra raha fanjakana manteny dia diso adversaire le olona satria zao ambety resakirina foana hoe 12 taona teo tsisy vitany natao ty voahenimbolana tiany tokony azavaina amin'ny vahoaka hoe tiany tsy fanjakany fa karazana ohatrany hoe manampotra teteza ampitana amin'ny zavatra ankiray ihany vao misy filoham-panjakana da any ny ampitana izay filoham-panjakana lany poka teo aloha fa diso adversaire le zavatra dia lasa manao dérapage foana inandray ny ampisehoana amin'ny vahoaka anaovana sary ety io dia voafitaka fotra indray le filohan'le fanavaozana ny journée mondiale ny tsapikeny avy 8 décembre fa tsy tamin'ny 16 avril ty fa tsy hitako zay motifa hitezana kananaovana le pré-campagne efa io ny pré-campagne ny zavatra mandeha io
Am 28 décembre vao journée mondiale de la famille avy amin'ny UNESCO. Io ministre serasera no niteny an'izany tamin'ny mandaha voalohany fa tafiditra deuxième tour moa izy dia sao dia tsy tafiditra eo intsony manaraka dia atao araroto rehefa tetezam-paritany ny zavatra miseho ty. Io zao dia hitako mijetrika hoe pacte an'le assemblée sy le filoham-panavozana io hoe aloha teo mbola misy 20 volana zany dia alohantsika aloha isangohatra fotsiny ety mihodinkodina fotsiny ety fandrapa iza moa ny amin'ny azo firy million mandray 20 volana kosa raha tsy metsika amin'ny malagasy hoe alefaso le teteza mitatena izy dia alefaso aiza le efa ty inona no ataotsika inona ny fototra entina amin'le izy atao inontsika atao fifidianana filoha-fokotana any ao anatin'ny iray andro tonga dia vita nainga avy any amin'ny fokotana dia inona ny alefa amin'ny reny amin'ny misakalazy ohatrany hoe inona fivoribe fokon'olona dia zao dia vita raha tia mandravana eny anao fokon'olona zany tsy ila concertation to dia départ fotsiny hoe fokon'olona matoa misy atao hoe fokotany dia misy fokon'olona fe zao dia le fokon'olona no mifidy azay olona tia hitondra anazy ao fa tsy hoe misy le vocabulaire fokotany nefa le fokon'olona tsy manandraikitra fokotany anao raha mpifidiana zay lisy mpifidiana natao inona seny le seny iny mbola tsy fantatra na seny ty ohatra tamin'ny andro tetezamita andro niry Asala Beatrice mety hitatany fa tsy reo seny teo reo atao inyreo no avozona ny filohan'ny lafy mpanao gazety raha mbola tsy voafidy hoe dia hifidy isolotena mpanao gazety mifidina atao senatera tsy ao banga zany place senatera ao amin'le mandrika ane zany le seny io azo antoka ve zany le seny mandrika karakaraha fifidiana ianako manano le zavatra sendra mantotra le PDS dia takomanle tsakary dia mandeha party lasa le PDS tim ve no ataonao PDS tongatongainao tsirairay ve le lideran'le adversaire anao dia apriminao dia tongatongainao koa le député sy le olom-boafidy aty amin'le namanamanao dia amenao place hafa miakatra deuxième dia lasa ohatrany hoe feno tim zany lasa le première le tim zany lasa ministre PDS lasa gouverneur lasa zao miakatra daholo le olona rehetrarehetra avy amin'le tim tsy azo VM conseiller kabiny tokony diry tsara le malagasy mba tsy ho voafitaka aza voafitaka mihitsy aiza mijery tsy tokony mijery tsika mitilo zay tokony ataotsika amin'le raharam-pirenena hoe mitilo fa aza variana mijery adefasan'ny olona vary aty fotsiny ireny eo ambadikiny ridimo mba mitsikilokilo tsika dia inona mandeha azy inona mandeha ary otra betsaka mamy isaona betsaka renao mihitsy manapitra an'le 3 minitra andrasatsika ny antso manaraka raha efa misy eny tompoko miaraba tompoko miaraba tompoko iza azafady dia avy aiza iza dia miantso azafady eny tompoko voalohany aloha zany a sotan'Andriamanitra nitenena mafimafy dia atao moramora le radio anao azafady sotan'Andriamanitra tsika fa tavaverina somatsara soratsikan'Andriamanitra bebe kokoa no nampahafantarina atsika fa ny objectif amin'le fanavozana kay festival tetsatsika zay koa voalohany faharoa misotanareo mpiandraiky taon'ny kazava fa miverona moa ty fandaharany ty mbola faly dia faly nosoka manaraka ngamba miresaka fa dia fisaorana menanareo morary fotsika leta le tompoko sora tompoko saorana betsaka ianao dia makasitraka indrindra tompoko faisitsika ny antso manaraka miarabanao tompoko tenena mafimafy avy aiza azafady allo tsy eny mihitsy ianao
mahino de ny antoko tenena mafimafy ihany a tenena mafimafy lehibe tina resana fa zao aloha vao manomboka fa ny voalohany indrindra tiako tenenina dia eoka tsy ho tapaka tsy ny fandarana iny mba ahafahana maneho ny hevitra fa marary fo fotsiny amin'ilay fiainam-pirenena dia eo amin'ilay tantsaha aloha ny entiko amin'ny voalohany indrindra faly ireo olona izay nahazo seza sy mitomba anazy aloha hatreto hoe nidina ny vary dia esoesona mihitsy any anaty tambajotra ny tatsapa mihinam-bary mora zao zay nefa ny anina ny tatsange dia zao raha tany amin'ny hektarany a vitsy angamba ny gasy afaka mampiasa ny volana tsy maintsy mindram-bola dia anisa le banky eto Madagasikara ny antoka atao amin'le tany ny banky ny karana atao antoka amin'le tany no atao antoka dia rehefa tapaka avy any aminao le izy a tapaka avy any aminao raisitsika ny antso manaraka raha efa misy miaraba tompoko fiovana zany a vahiny amin'ny loko malagasy zany efa hatrany amin'ny taona raiky am'folo amby sivantato sy arivo tanfety nataony antoko monument tany amin'ny 1er avril 1961 efa tao antokony malagasy fiovana zany fanavozany zany kanefa mbola tsy tonga amin'izany foana ny firenena malagasy hatramin'izao ka raha amin'ny fitondrana ankehitriny no misaky hoe fiovana fanavozana raha anao fiovana sy fanavozana sika anao akatakataka nataony Nelson Mandela. Nelson Mandela raha tonga teo ny fitondrany izy tany amin'ny fotoany fitondrany ny any Afrika Atsimo dia naveny avokoa ny disadisa rehetra na ny zavatra nanjoaty zany ambony na ny zavatra mafy ny aretan'ny mainty dia ny fahafany zany navelany tany daholy a nanangana fiarahamonina vaovao nampiavana ny mainty tingy dia zao Afrika Atsimo hitantsika ao mandroso ka raha anao zany fiovana zany eny antsika tsy fanavozana izao fitondrana zao a ajanona aloha ny disadisa avelao ny fitamboran'olona tsy mitovy hevitra aminao avelao ny fanesorana olom-boafidy tsy mifanaraka amin'ny fihevitrao raha zany vita raha zany ny ataon'izao fitondrana zao a dia tanteraka zany hoe fiovana zany fa raha mbola misy koa ny fitamboran'olona olona iaiaina fa hoe mambahoaka ty dia andao fitehina raha mbola misy ihany koa ny fanalana ny olona sasany olom-boafidy tsy antoko ray aminao a ho za hoe sarotra ihany a ny andiniky zany fiovana zany a eto Madagasikara ka dia mandiniha tsara nareo amin'izao fiovana zao mitondra amin'izao fiovana zao a mba hakatoetra ampiavana atsika ampifankatia atsika fa raha tsy zany a dia tsy ho tanteraka zany fiovana zany raha mbola zao zavatra misy misambotro laty tsy fantatra ny mandeha magnala olom-bofidy aty fantatra ny antony izany ve ny fiovana izany ve ny anova ty firenena ty mampalahelo raha ohatran'izany ka dia amandiniana nareo amin'ny fitondranao a tadiavy ny marimaritra iretana atonga atsika mba ho Madagasikara sambatra misaotra so nabetsaka ianao dia makasitraka andrasantsika ny antso manaraka miaraba tompoko miaraba tompoko miaraba anao tompoko salama tompoko miaraba anareo avaty Tomasa ihany no teny Monsieur Solofo tompoko efa nisy ihany filazana teo a momba ny Tomasa Tomasa resahatsika amin'izao tompoko dia tena mampalahelo fa tiaraka ny zava-misy teny misy vola be menaty fanampiana nandeha zao ny tiako tenenina fohy eto satria folo fotoana dia makasika ny vola izay omeny fidy zany ny vola izay omeny fidy io a dia misy sokadiny anankiroa nisy aloha ny fanampiana voalohany a tiarahan'asa dia nisy ny fanampiana faharoa arahan'asa le asa tana maro le mahazatra ny olona
teoriana moa zany tamin'ny fahavoazana iny dia nasiana anarana hoe asa vonjivoina. Io asa vonjivoina io zany farimbonan'ny fokon'olona ao anatin'ny fokotany anankiray izay afaka manao azy dia tambazana vola 7,000 ariary isan'andro. Efa vita ny asa tana maro izay voafaritra atao anatin'ny 20 andro. Raha 20 andro zany ampitomboana 7,000 140,000 ariary raha tsy diso ny kajikajy tsotsotra. Dia io 140,000 ariary io efa misy efa vita 10 andro tapa-bolana ny asa, olona tsy tonga ihany ny volan'le olona. Efa le olona reo namono nandany fotoana mikarakara, natao fivelomana sy ny rehetrarehetra, nanao an'izay asa izay tao anatin'ny 20 andro. Fa dia ampifilafilaina le vola zany 10 andro tapa-bolana, mbola tsy voaray ihany. Le asa nefa dia lazaina fa hoe asa vonjivoina ary zarana satroka mihitsy dia misy soratra hoe asa vonjivoina. Fa ny vola zany rehefa avy eo tsy vola vonjivoina intsony. Tsy vola vonjivoina zany le satria dia tena sahirana le olona, miandro mafy le olona, miandro fatratra le olona, aiza marina zany tena fehirin'le masina mangony fotony voatsika teo any jiro sy ny rano. Ny rano tapatapaka satria miankina amin'ny jiro, ny jiro mbola maro ny tsy mahazo, ny gredy mety seroa, dia mampalahelo tao masina tompo, mbola maro ny tsy miarina ny tranon'olona fa tena anatin'ny fahasahiranana. Koa dia mampita an'izany zay fa aoka zava moa ny resaka tsika eto dia alao mba hazava any amin'ny tompona andraikitrany rehefa mba vita kosa re le asa dia le vola kely izay nampanantenana an'le olona satria sahirana le olona nandany fotoana mba tokony tsy hany prosedura lava be. Fa prosedura inona moa tsy vita tao anatin'ny 20 andro niasana, prosedura inona tsy ho vita herinandro aorianan'ny fahavitan'ny asa, ohatra mba mahalasa fisainana ihany. Misaotra tompoko. Isaona betsaka ianao dia makasitraka. Andrasantsika ny antso manaraka rehefa misy an. Eny tompoko, miarabanao tompoko. Eny tompoko. Madame Raty avy aty 67. Eny tompoko, eny tompoko. Ny mba fanamarinana tiako mba atao kely tompoko dia betsaka an'le rangahy niresaka teo, le rangahy miresaka momba an'le hoe Nelson Mandela. Tena misaotra anazy fa mafy zavatra betsaka ny lazainy teo. Satria raha ny henoko dia tany Toliara-tany dia noasaosona hoe io ny Nelson Mandela gasy. Izay mihitsy ny marina ny fanamarinana an'le rangahy teo hoe fa Nelson Mandela zany rehefa nitondra teo amin'ny fitondrana dia nanao ny famelan-keloka fao be. Fa ny fitondrana amin'izao anefa tsy fantany fa zareo ny zavatra ataony dia ny zavatra hoe hanosy hanamafy-orina azy eo amin'ny fitondrana. Nefa n'ilay zavatra ataony tiany hanamafy-orina ny fitoerany eo amin'ny fitondrana vao mainka mampatonga tsy fitiavan'ny olona anazy. Io fanenjinenjehan'ny olona rehetrarehetra isan-karazany fanagadrany olona io anie tsy miteny ny olona fa mitazana araka ny fomba fiteny fa malahelo ny olona. Zaho zao mahafantatra olona tena tsy tiany sororajoelona mihitsy izay olona izay fa mahita ny zavatra ataon'le mpitondra amin'izao dia rariny kosa. Dia hitanao ny olona tokony ho tianao ary amin'izany lasa niemotra tsy tianao. Dia ny zavatra faharoa tiako tenenina hoe amintsika malagasy, amintsika mpitondra, ny zavatra ataontsika matahorintsika an'Andriamanitra. Aza matahotra hoe drone mety ho fasy, basy mety manonga-panjakana, grevy mety hiongana, fa matahora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ataonao. Fa ianao tsy miongana eo izany rehefa tsy tian'Andriamanitra hiongana. Fa ianao tsy maty izany rehefa tsy tian'Andriamanitra ho faty. Fa ny zavatra ataonao fotsiny mba ataovy matahora an'Andriamanitra. Mety rehetra fotsiny ianao raha any aoriana any ianao, tsy fantatra hoe amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana tsy eo amin'ny fitondrana intsony. Tsy fantatra hoe tsy lany ianao ve sa tsy voafidy sa nataon'Andriamanitra narary sa nataon'Andriamanitra niongana tsy fantatra. Dia amin'izay fotoana izay ianao ianao indray no enjehan'ny olona hoe izao reny na ianao na ny fianakavianao na ny rehetrarehetra dia mba ahoana mba mieritreretra ny any efarana, mba mieritreretra mba mahaiza maka leso. Tiako tenenina farany dia hoe ny filora Rajaonarimampianina neto eo amin'ny fitondrana, tsy hitako izay tsy hoe tena tsy nahay ninina na hoe tena tsy nahay tsy
fa ny antony nazahoany an'ireny vokabatony ireny tamin'ny fivianany dia ny olona nandinika hoe ty olo ty namatika ny Florajoelina. Dia eritreretinareo hoe fa ny olona fomba ny Florajoelina any ariana any rehefa ilany batony nareo izao ny anaovanareo ny fomba anazy rehetra dia hoe ahazo bato aminareo. Raha ohatra neka tsy mahazo milasaka ny Florajoelina fa ny ara-balo manana sinareo fanavozana no ilasaka eo samy mila mivato ny fomba ny Florajoelina ngenareo fa mahaiza mieritreritra tsara, mahaiza mitondra tena tsara fa aza manao pitolopitolo dia aza manaiky rebireben'le olona te ahazo seza fotsiny dia hoe zao atao ataovy an'izao io sambory ihany. Io zao no mety ho kandidany zareo sambory io zao no fa vao maity ireny zavatra ataonareo ireny lasa mahatonga ny olona tsotianareo dia samy ho tahin'Andriamanitra tompoko. Hitsarona betsaka ianao dia mankasitraka. Antsoana kosa isan'ny raisitsika. Eny tompoko. Miraba tompoko. Habanareo atao amin'ny vokazava arabaina tonga soko aloha. Mami avy dia vato. Mitenena mafimafy azafady hoe refondation. Amiko zany refondation zany tompoko avoazina hatrany amin'ny faka. Zany hoe asorina teo dododolo na ny Assemblée nationale na ny CENI na ny HCC na ny rehetrarehetra dia manao départ à zéro zany tompoko ny tena hoe refondation fa ny zavatra amin'izao fotoana izao dia azo lesy mahagaga ihany ny tena hoe inona marina ary izy ity ho aiza ho entinaiza satria ny tena efa lehibe niasa tany amin'ny première république na izao teny aminareo nahita ny zavatra be dia be ary mbola nataketo tamin'ny fahakolon fa ny zavatra amin'izao fotoana izao ohatra hoe miteny le olona hoe Nelson Mandela hony non fampitahana lakana amin'ny zahatra zany toko satria i Nelson Mandela izay nampizaliany ny fosiota nigadra nandritra ny 30 taona rehefa nivoaka tao izy tonga teo amin'ny fitondrany izy inona zavatra natao Nelson Mandela voalohany izy sy nisamotra izy sy namono an'ireo fosiota au contraire vao mahay nalainy ireny fosiota ireny niasa tao niaraka tao aminy tao anatin'ny gouvernement sud-africaine fa ozy hoe azavokisany lainga sy ampianarina zavatra diso ny malagasy re satria mbola misy olona matadidy ary mahafantatra tsara ny tantaram-pirenena sud-africaine fa ny olona rehetra izay ny eno ny olona ny gasy ato Madagasikara sy mbola sy voan'ny Alzheimer. Faharoa, ny ranonay aty vato tompoko tsy mandeha izy ny nampandehan'ny rano tambola fa président Rajoelina dia marina hoe sy didina hoe isanandro dia nisy rano fa misy taona tena mba misy rano fa noho ny tonga ty fitondrana ity tonga teo amin'ny 13 mai le colonel sy izy rehetra nandeha ny rano nandeha ny rano maraina ny andro jusqu'à teo amin'ny 7 ora maraina teo nandritra ny 3 andro nandeha ny rano rehefa nony avy eo zéro mandraky ty ny androany izahay zao dia misotro rano sy fantatra kory ny fahadiovana izay ateron'olona ho anay eto dia hotonay ka izay zany mangataka amin'ny filohan'ny filohan'ny fanavoazana colonel Mikael zay nanonganana ny président Rajoelina teo hoe ny rano sy ny jiro izany mangataka aminao monsieur le colonel filohan'ny fanavoazana olombelona anao ko olombelona zay fa miteny zao mila rano mila fahadiova ny biby ara mila rano vo may ve ny olombelona mangataka aminao zahay tompoko avereny ranonay ity vato aty ilay vola ty ankaditra vola mizaly loatra zahay fahatelo mikasika an'le vary ny vary dia marina nyle olona teo reny hoe
tamin'ny fotoanany Andro Rajoelina no nampisany orva hoe hybride sy ny karazany dia nitombo ny tonnage. Tapitra le fepitaonanao le 3 minitra ie. Izay ny antso noraisina tamintsika ry Piano Jaina makasitraka makatela indrindra tompoko. Amafisina ihany moa zany ao anatin'izay antso zay ny 034 07 009 88 tazony tsara fa io zany ny resahantsika amin'ny antso mivantana amin'ny antso atarby fara misy ny SMS tianareo alefa hoe hovakinay fotsiny zany hoe tsy hovakina eto amin'ny fandarana fa hoe mba faneho-kevitra entinareo dia tsy miova moa zany numéro anankiray ny 034 53 031 78 034 53 031 78 zay efa nampiasaitsika fa le numéro ray teo moa zany iny fiatsotsika eto amin'ny antso Antarby. Izay ary no faneho-kevitra nentim-piaino namana Jean-Claude Andriamalala teo ihany koa fa makafakana famotinana ary. Ia, ankasitrahana tanteraka isika rehetra moa zany zay nandray anjara niditra ny vantana voalohany ray tao anatin'izao taona 2024 zao tao anatin'ny fandarana aoka azava ary saonay koa Mam Patrika zay napita amintsika ihany koa fa makafakana teo ihany koa Mamso. Raha fitinina ny zavatra rehetra zay nisy teto zany dia asaiky nitondra ny faneho-kevitrareo ianareo izay tao anatin'ny hoe fotoana zay tadiavanareo fotoana hoe rovina no afaka iteny tafita ny afatra zay tsotra angambany hoe tafita ny afatra tafita ny etaetanareo tafita ny zavatra mampiahanareo ka iny moa zany ho atsika rehetra mpiaino dia ambava homana ampomieritra araka le fomba fiteny dia izay ihany koa no namarana antsika izao fandarana izao.